Aoka hiara-mivavaka isika rehetra. Fifaliana ho anay Ray malala ô ny hampivorianao eto amin'ity toerana ity amin'izao fotoana izao. Na dia misy aza ny toerana tokony hisy anay any ho any, notantananao izahay ka tonga eto. Fahasoavana avy aminao izany ka dia misaotra Tompo ô. Mankasitraka anao izahay. Ankehitriny Raha handinika ny Teninao izahay, Teny avy Aminao, mba ho fampaherezana anay, ho tari-dalana anay, mangataka izahay, Tompo ô, ny Fanahinao Masina anie no hampitoetra izany ao anatin'ny fonay, mba ho voninahitry ny Anaranao ny vokatr'izany. Misaotra, Ray malala ô. Amen. Dia faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo ry havana hatratra ity fotoana ity indray. Tiako ny manambara aminareo fa tamin'ny taona 1982 no nanangana ny mpiara-mamaky ny Baiboly ity sampana fanabeazana ity ary dia isaorako ny Tompo manokana satria mbola mitohy mandraka androany izany noho ny famindrampon'Andriamanitra. Ny antony izay nananganana azy tamin'izany fotoana izany dia indrindra indrindra ny hampianarana ny kristianina ny tenin'Andriamanitra mba ho entiny miaina any amin'ny sehatra misy azy eo amin'ny fiaraha-monina, any amin'ny fiangonana misy azy, ary dia izany moa no nanaovana azy hoe sampana fanabeazana. Ary izay rehefa nangatahana aho hanana anjara androany noho ny zava-misy eo amin'ny firenena dia Te hiara-midinika aminareo aho ny amin'ny araka ny Soratra Masina. Eto moa dia ampahatsiarovina antsika fa ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny Baiboly dia izao ny tanjona, Fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Noho izany, tsy hevitra politika no ianarantsika eto, na hevitra sosiolojika akory aza, fa ny Tenin'Andriamanitra. Izany no hitantana antsika. Ka raha jerentsika ny hoe ny kristianina sy ny fitiavan-tanindrazana dia ny Soratra Masina no fototra iorenan'izany famelabelarana izany. Izao ary, ny voalohany aloha dia hojerentsika ny hoe fa inona moa no atao hoe kristianina? Raha manontany anao aho, raha manontany anao aho izao, ianao ve Malagasy kristianina sa kristianina Malagasy? An? Kristianina Malagasy? Malagasy kristianina? Eritrereto tsara izany fanontaniana apetrako aminao izany, fa miankina be dia be amin'ny valin'izany fanontaniana izany ny ho fiainanao eo amin'ny firenena. Hitanao amin'izany fa tsy mazava aminao akory, tsy mazava amintsika akory ny hoe Malagasy kristianina ve aho sa kristianina malagasy. Tsy mazava amintsika akory ilay izy. Ka andeha ary hojerentsika ny hoe famintinana ny atao hoe kristianina. Misy karazany telo ny kristianina. Misy ny atao hoe kristianina ara-tantara, zanaky ny kristianina, teny nalaza teto amintsika ny hoe je suis chrétien mais je ne suis plus pratiquant. Inona ny dikan'izay? Za aloha dia kristiana fa tsy manaraka any intsony aho fa taranaky ny kristianina aho. Tahaka ny Jiosy nilaza hoe manana an'i Abrahama ho rainay izahay. Rainay Abrahama, fa moa ve manaraka an'Andriamanitr'i Abrahama tahaka ny nanarahan'i Abrahama azy ny Jiosy? Izany an, taranak'i Abrahama ireo, fa tsy miaina intsony ny fiainan'i Abrahama. Misy kristianina tahaka izany. Dadaben'ny dadabenay nanorina ny fiangonana tany ka dia kristianina izahay. Izahay koa izany taranaka kristianina. Kristianina ara-tantara, chrétien historique, ny olona tahaka izany. Misy indray an ny kristianina ara-piaraha-monina. Raha mijery ny Apokalypsy toko fahatelo ianao, andininy 14 ka hatramin'ny andininy faharoapolo, dia mahita ny fiangonan'i Laodikia. Ny fiangonan'i Laodikia, any am-piangonana daholo izy. Saingy izao, tsy ao am-piangonana Jesosy, any ivelany Izy. Fa inona fotsiny ny ao? Forme fotsiny rehefa, ah, tsika manana an'izao, mananona an'izao, an'izao. Fa Jesosy mandondona ary ambavahady ary. Iny rehefa mitsangana eo ambaravarana aho ka mandondona. Nahoana? Fa angaha izy tsy ao am-piangonana? Tsy ao izy, nahoana? Ny ao kristianina ara-piaraha-monina fotsiny, chrétien sociologique. Raha mandeha ianao mankany ambanivohitra ohatra, Raha mankany ianao an, haninona any ianao an, ah mba hitsangatsangana ianao na hijery hoe mba aiza re izay mba kristianina eto amin'ity tanàna ity tompoko azafady e! Entiny any amin'ny pasteur ianao. Entiny any amin'ny olona izay mankany am-piangonana asabotsy na alahady. Mpankany am-piangonana amin'ny andro asabotsy na alahady. Manao raharaha ao amin'ny fiangonana aho, tahaka ny fiangonan'i Laodikia, fa saingy izao, tsy ao Jesosy. Tsy ao Izy. Any ivelany Izy. Gaga anie ianao mahita ny fiangonan'i Laodikia, dia gaga aho izao amin'izao fotoana izao fa hoe ny fiangonan'i Laodikia, raha mamaky ny Apokalypsy toko faha, toko fahatelo ianao, dia izy no septième église et la dernière. Tany Azia Minora nanoratana nampanoratin'ny ny Tompo. Izy ny dernière église nampanoratana dia tsisy intsony ny église avy eo. Dia lasa eritreritra aho hoe chrétien sociologique no mameno an'i Laodikia. Dernière église. Sao dia andron'ny dernière église amin'izao fotoana izao. Mpanara-pomba no betsaka. Fa tsy kristiana ara-tsoratra masina, chrétien biblique, chrétien biblique, kristiana ara-tsoratra masina. Manahoana ireo kristiana ara-tsoratra masina ireo? Ny hitantsika dia izao, olom-baovao izy. Raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha, indreo efa tonga vaovao ireo. Olom-baovao izy. Jamba teo aloha, mahiratra aza aho. Hafa izay. Teo ny ny anabavintsika vao nijoro vavolombelona, ny fiainany. Fa hafa noho izay, nandray an'i Jesosy izy, nisy fiovana tanteraka teo aminy. Jamba aho teo aloha fa mahiratra aho zao. Olom-bao, raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy. Tonga zanak'Andriamanitra. Tonga zanak'Andriamanitra. Tao ny tena mahazava izay mahazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Teo amin'izao tontolo izao izy fa izao tontolo izao tsy nahalala azy. Tonga tany amin'ny azy izy, tonga tany amin'ny Jiosy izay azy izy. Fa ny azy tsy nandray azy, fa izay rehetra nandray azy kosa dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ary eto dia aoka ho fantatrao fa na iza na iza tsy nandray an'i Jesosy dia tsy tonga zanak'Andriamanitra izy, n'inon'inon'inon'inona ataony ao am-piangonana. Ianareo angamba nahita an'ilay hoe vavahadin'ny lanitra, Ingahy Georges, directeur lehibe, no niseho teo am-bavahadin'ny lanitra izy. Inona, inona ny fijoroan'ny vavolombelona? Za, Georges ny anarako, lehiben'ny orinasa aho. Za no nanome vola be indrindra tamin'ny nanaovana ny tilikambon'ny fiangonana. Fa angaha ny vola aloa any am-piangonana angaha no mahatonga anao ho zanak'Andriamanitra? Aa. Izay rehetra nandray ilay fanomezana. Izay nandray ilay fanomezana. Izany no tonga zanak'Andriamanitra. Sao isika mihevitra hoe tany am-piangonana aho ka zao, ka zao, ka zao, ka zao, nefa tsy nandray ilay fanomezana. Ho tonga zanak'Andriamanitra. Aoka hazava tsara amintsika mihitsy izany, fa raha tsy mandray an'i Jesosy ny olona dia tsy tonga zanak'Andriamanitra izy. Kanefa tsy afaka handray an'i Jesosy izy raha tsy torina aminy ny filazantsara. Ahoana moa no handraisana an'i Jesosy raha tsy nahalala ny filazantsara izy? Tsy hainy atao ny mandray an'i Jesosy. Dia izao anefa ny zavatra fantatsika, Jesosy dia fanomezana. Nomeny ny Zanany lahatokana. Mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Iza hoe ny tsy ho very? Izay rehetra nandray Azy. Izay rehetra nandray Azy, dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Hanazava an'i Jaona telo 16 aho indray andro ry havana, dia nitondra vola cinq mille tato amin'ny baiboliko aho. Tonga tao amin'ilay fiangonana aho, dia narangarangako ny vola cinq mille. Ty tompoko aho efa nimaniko omeny izay tia azy. Fa angaha nisy olona nitsangana handray an'iny? Zaza, efa namerina intelo aho vao nisy zaza anankiray, mbola tsy tena mbola lehibe fa mbola tanoranora, izy no nitsangana nandray ilay vola. Ny tato am-poko, homeko ilay vola. Ary tena tiako homena, saingy izao, tsy noraisiny ny olona. Ren'ny olona hoe fanomezana ity. Inona ny antony tsy nandraisany azy? Tsy nino angamba izy fa fanomezana iny cinq mille iny. Fa ilay zaza, noho ny finoany, dia nitsangana izy dia noraisiny ilay fanomezana. Ary izany ny problème eto amin'izao tontolo izao. Torina ny filazantsara hoe nomeny ny zanany lahatokana. Firy amin'ny olona ao am-piangonana no nandray ilay fanomezana? Firy? Asa tsy hainy angamba ny nandray azy? Sa tsy vonona handray izy satria mbola manana problème hoe an za mbola te hanao an'izao zao zao ka raha mandray an'izany Jesosy izany aho sao dia. Nefa ambaran'ny Soratra Masina fa ny kristiana tsy tonga zanak'Andriamanitra raha tsy mandray an'i Jesosy. Raha tsy mandray an'i Jesosy, tsy zavatra hoe théorie izany, tsy théorie izany fa vérité ao amin'ny Soratra Masina. Izay rehetra nandray Azy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ny anankiray, Jesoa Tompo no nilaza hoe nateraka indray, nateraky ny Fanahy. Ilay olona tonga olom-baovao, olona nateraky ny rano sy ny Fanahy. Nikodemosy anie nilazan'i Jesosy tamin'io e. Nikodemosy a, ianao a, mpampianatra amin'ny Israely ianao a, nefa nanontany hoe inona no ataoko raha tsy ateraka indray ianao ry Nikodemosy. Ce n'est pas parce que tu es théologien que tu iras au ciel. Non. Raha tsy ateraka indray ianao ry Nikodemosy, Tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra ianao. N'iza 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 te handova ny fanjakan'Andriamanitra, tsy maintsy ateraka indray. Ateraky ny Fanahy hoy Jesoa Tompo. Ary izany no atao hoe zanak'Andriamanitra. Ka raha manontany ianao izao am-piangonana, firy amintsika eto ireto no nateraka indray? Mba tsangano hoe ny tanana hozy ny olona. Nga hisy hanangan-tanana firy eo? Tsy mazava aminy tsinona ka. Donc mbola tsy nateraka indray izy. Tsy mbola tonga olom-baovao izy. Dia hoy Nikodemosy hoe, Za ve dia hateraka indray? Ataoko ahoana mbola hiditra any an-kibon'ny reniko indray ve aho ka hateraka? Dia gaga Jesosy, Ianao hozy mpampianatra amin'ny Israely, tsy fantatrao izany zavatra izany, dia inona no ampianarinao ny olona? Inona no ampianarinao ny olona? Théologien eo eo amin'ny firenena ianao? Tsy mahalala akory ny hoe hateraka indray, dia inona ary no ampianarinao an'ireo olona ireo? Ny fahateraham-baovao, izany no mahatonga ny olona ho zanak'Andriamanitra. Ary izany no atao hoe kristiana ara-tsoratra masina, nateraka indray, tonga olom-baovao, tonga zanak'Andriamanitra. Velona ao, velona, Kristy ny velona ao anatiny. Voahombo niaraka amin'i Kristy tamin'ny hazo fijaliana aho, Paoly. Tsy izaho intsony no velona, fa Kristy ny velona ato anatiko. Tsy izaho intsony no velona, hozy, fa Kristy ny velona ato anatiko. Ka amin'ny zavatra izay ataoko, dia tsy izaho intsony no mibaiko ny amin'izany. Na manatanteraka ny amin'izany fa Kristy velona ato anatiko no mibaiko ahy sy manome ahy ny hery ho entina manatanteraka izany. Izany no atao hoe kristianina ara-tsoratra masina. Tsy mirehareha amin'ny hoe izaho, tsy izaho, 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 izaho. Non, pas moi. Raha mahavita zavatra Solomona, raha tsy ianao Jehovah no nanao ny trano, miasa foana ny mpanao azy. Ny kristiana tsy mirehareha amin'ny zava-bitany, ny kristiana ara-tsoratra masina, satria tsy izaho e, tsy izaho. Azy izahay, hoy ny Salamo 115, azy izahay, azy izahay nomena voninahitra Andriamanitra fa ny anaranao. Amin'ny zavatra rehetra izay ataony, dia tsy mihevitra ny tenany ho mahavita azy izy, fa Kristy velona ao anatiny. No entiny manatanteraka sany manome sady manome azy ny saina sy ny zavatra rehetra izay ataony. Kristy no velona ato anatiko. Ary satria izany no izy, dia hoy, velona ho an'i Kristy izy. Paoly niteny an'io. Kristy no velona ato anatiko izy. Galatiana toko faharoa andininy faharoapolo. Ary velona ho an'i Kristy aho izy. Kristy no anton'ny havelomako. Inona ny anton'ny havelomako eto an-tany? Ny kristiana ara-tsoratra masina dia izao ny azy, Kristy no anton'ny havelomako. Dia hoy Paoly amin'io Filipiana io ihany hoe, Za anie hozy ka aleoko, aleoko mankany amin'ny Tompo hozy izy fa tsara lavitra izany e, fa saingy noho ny aminareo dia mbola mijanona aho. Fa raha izaho no misafidy hoy izy, aleoko mandeha, tsara lavitra ny mankany amin'ny Tompo. Saingy noho ny aminareo dia aleo aloha mbola hijanona aho. Hoy izy tamin'ny Filipiana. Satria velona ho an'i Kristy izy, dia mazava loatra fa tonga zanaky ny mazava izy. Ahoana ny hoe tonga zanaky ny mazava? Fanjakana roa ihany no eto ambonin'ny tany. Ary mazava loatra fa matoa ny Tompo nanao hoe, Mitsangàna mihazavà fa tonga ny fahazavanao, fa indro ny haizina manarona ny tany, ary ny haizim-pito manarona ny firenena. Mazava izany. Fanjakan'ny maizina ny fanjakan'ny mazava miady eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ny zanaky ny mazava dia ireo rehetra izay nandray ny fahazavana, Kristy io. Dia hoy ny voalazan'i Paoly hoe, Maizina ianareo fahiny, efa mazava ao amin'ny Tompo kosa ankehitriny. Mandehana tahaka ny zanaky ny mazava. Ny mampalahelo dia izao, misy olona mankany am-piangonana fa mbola mandeha maizina. Ary izany tsy mampahazava ny firenena. Firifiry amin'ny kristianina eto Madagasikara mbola manompo razana. Firifiry. Mbola mandeha amin'ny maizina anie izany e! Nanoratra tamin'ny gazety aho indray mandeha mikasika izany. Dia nivaliany hoe, Ianareo kristiana mivavaka amin'ny fasam-bazaha, amin'ny, mivavaka amin'ny razam-bazaha izay na ny tompony aza tsy tia azy. Jesosy no lazainy amin'io. Ao amiko ao ny gazety. Isika kristiana hono mivavaka amin'ny razam-bazaha, nefa ilay razam-bazaha io an, valalan'amboa ka ny tompony aza tsy tia azy hoy izy. Satria marina tokoa fa nombohan'ny Jiosy tamin'ny hazojaliana Jesosy. Fa isika dia milaza kosa fa tsia, Izy nilaza hoe, Izaho no fahazavan'izao tontolo izao, izay manaraka Ahy no tsy mandeha amin'ny maizina, fa hanana fahazavana aina. Inona no dikan'izany? Indro ny haizina manarona ny tany. Ny haizim-pito manarona ny firenena. Ka raha te ho afaka amin'izany haizina izany ianao, manaraka an'i Jesosy. Izay manaraka Ahy tsy mandeha amin'ny maizina, fa hanana fahazavan'aina. Manaraka Ahy hoe, Eny tompoko. Tsy mandeha irery, fa miaraka. Hoy ilay mpanompon'Andriamanitra iray, Nous les chrétiens, nous sommes des soldats de Jésus-Christ. Nos ennemis sont les démons. Et le champ de bataille, c'est le cœur de l'homme. Miaramilan'i Kristy isika kristiana. Marina izany. Hitondra ny mazava. Ny devoly manjaka amin'ny maizina, izany ny fahavalontsika, ary ny toerana izay iadiantsika dia ao amin'ny fonjanak'olombelona. Rehefa tonga olom-baovao ny fony, mandeha amin'ny mazava izy izay. Fa raha mbola tsy niova ny fony, tsy mbola tonga olom-baovao izy, mandeha amin'ny maizina izy na mana doctorat 15 aza. Izany ny fahamarinana ara-tsoratra masina. Ary ny zavatra lehibe indrindra dia izao, ny kristianina ara-tsoratra masina dia voasoratra any an-danitra ny anarany. Voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anarany. Tonga zanak'Andriamanitra izy, ary rehefa tonga zanak'Andriamanitra izy, io bokin'ny fiainana io, livret de famille de Dieu. Ka na inona na inona ataonao eto ambonin'ny tany, tsy voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao, tsy mandova Jerosalema vaovao havako. Fa aiza? Raha nisy tsy hita voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana, dia natsipy tany amin'ny farihy afo izy. Tadidiko teo amin'ny faha 17 taonako, 18 taonako teo ho eo, tany Fianarantsoa izahay nipetraka, nisy olona anankiray sahy nilaza hoe voavidiko vola ny lanitra. Tsia tompoko. Rehefa tonga izay fotoana izay, Apokalypsy toko faharoapolo manomboka amin'ny andininy faha 11, dia izao no lazainy ao hoe, Dia novelarina ny boky, ary nisy boky iray koa novelarina, dia ny bokin'ny fiainana izany. Raha nisy tsy hita voasoratra tao anatin'ny bokin'ny fiainana, dia natsipy tany amin'ny farihy afo izy. Natsipy tany amin'ny farihy afo izy. Ary izany no atao hoe fahafatesana faharoa. Izany no atao hoe fahafatesana faharoa. Ny fahafantaranao amin'ny maha kristianina ara-tsoratra masina anao, izany fahamarinana izany, dia tsy mahatafandry mandry anao intsony, Ho aiza ny zanaky ny fireneko? Rehefa tonga izay fotoana izay, tsy maintsy hisy izay na tiana na tsy tiana, Ho aiza ny zanaky ny fireneko? Raha nisy tsy hita voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana, dia natsipy tany amin'ny farihy afo izy. Dia hoy Fara hoe, Raha ho any an-danitra isika, hiseho eo anatrehan'Andriamanitra, nefa hisy maro any hilaza hoe, Dia tsy mba nambaranao ahy izy. Eo anoloan'ny fitsarana farany, mety hitranga izany zavatra izany. Raha ny nafantatrao, Raha ny nahitanao. Ho any amin'ny farihy mirehitra afo sy solifara satria tsy ao anatin'ny bokin'ny fiainana ny anarany. Tsy ao ny anarany. Ary na ny anao koa aza. Malahelo aho hilaza aminao. Fa na mandray fanasan'ny Tompo mandritry ny 100 taona aza ianao nefa tsy nandray an'i Jesosy. Izao anie ny tenin'ny Tompo e. Hisy olona hanao amiko amin'izany andro izany hoe, Eh, tsy nihinana sy nisoro teo anatrehanao va izahay? Fa izaho izao tsy fantatro akory ianareo. Nahoana? Nihinana sy nisotro ianareo? Chrétien sociologique ianareo fa tsy chrétien biblique. Raha misy tsy hita voasoratra anatin'ny bokin'ny fiainana dia natsipy tany amin'ny farihy afo izy. Dia hoy kosa Jesosy tamin'ny mpianany, Aza mifaly satria manaiky anareo ny Fanahy, fa misa mifalia satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Izay no zava-dehibe indrindra havako, ny anarana voasoratra any any amin'ny bokin'ny fiainana, ary izany no maha kristianina anao. Fa raha tsy izany, malahelo aho hilaza aminao, fa na dia hijanona eto amin'ny fanabeazana aza ianao mandra-pialan'ny fofon'aina, tsy mandova lanitra havako. Aa. Nahita gazety aho androany. Tanora anankiroa ndeha hivady raha afaka iray volana eo ho eo. Accidenté. Maty. Androany izany ny gazety mivoaka androany. Fahafatesana ve? Ianao angaha mahalala ny rahoviana io no tonga? Aza lalaovina ny mandrakizay amin'ny maha kristianina anao. Aza lalaovina ny maha mandrakizay anao. Fa raha tsy voasoratra anatin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao, malahelo aho hilaza aminao fa tsy kristianina ara-tsoratra masina ianao. Fa rehefa kristianina ara-tsoratra masina kosa ianao, dia andeha hojerentsika izay tokony ho adidinao manoloana ny tanindrazana. Eto aho dia tsy miteny afa-tsy amin'ny kristiana ara-tsoratra masina. Ara-tsoratra masina ihany. Fa ny kristiana ara-piaraha-monina fotsiny na ny kristiana ara-tantara fotsiny dia tsy ho zakany ary tsy ho hainy atao ny hanaraka ny torohevitra omen'ny Soratra Masina satria raha tsy manana an'i Jesosy izy tsy afaka mamoa ny tenin'Andriamanitra. Hoy Jesosy hoe, Izaho izy ny tena voaloboka, ianareo ny sampana. Raha tsy miray amiko ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Tsy mahay manao na inona na inona. Fa rehefa manana an'i Jesosy kosa ianao, ao anatinao Jesosy, mandeha amin'ny mazava ianao, tonga zanaky ny mazava ianao, voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao, dia diniho hoe inona Dada malala o no andraikitro manoloana ny firenena amin'izay nametrahanao ahy. Inona no atao hoe fitiavan-tanindrazana? Misy ara-politika, misy ara-tsosialy, nefa. Misy koa ny andraikitra manokan'ny mpitondra fanjakana. Hojerentsika aloha ny hoe ara-politika, fikatsahana fandriampahalemana. Izany ny zavatra anankiray lehibe. Ny antony dia satria tian'Andriamanitra ny hiainantsika amin'ny fandriampahalemana. Ary izany no nahatonga azy ilay hoe mivavaha eo amin'ny mpitondra anareo mba hiainanareo amin'ny fiadanana sy ny fandriampahalemana. Andraikitry ny mpitondra ara-politika ny mikatsaka ny fandriampahalemana eo amin'ny fiarahamonina. Andraikiny izany. Mazava loatra fa tsy napetaka eo moa fa hoe ny Tompo dia nilaza hoe fiadanana ho ety ambonin'ny tany amin'ny olona ankasitrahany. Nahatongavan'i Jesosy Tompo dia andriana ny fiadanana Izy. Ny fikorontanana tsy avy amin'ny Tompo io. Tsy avy aminy io. Aa. Fa ny olombelona miaina ao anatin'ny aiza no mahatonga fikorontanana. Fa ny fandriampahalemana kosa, sitrak'Andriamanitra io, ary izany no nametrahany ny mpitondra fanjakana hitondra fandriampahalemana eo amin'ny fiarahamonina. Amin'ny ara-tsosialy, fampandrosoana ara-toekarena, fanatsarana ny fiarahamonina, fanajana ny zon'ny tsirairay, fampanjakana ny fahamarinana io. Ny mampalahelo dia izao, raha mbola tsy kristianina ny olona, na fantany aza izany, ny intérêt personnel no mbola mibaiko azy, na fantany aza izany, raha mbola tsy ny fahazavan'ny Fanahy Masina no mibaiko azy, mazava loatra fa na inona na inona ataony eo amin'ny firenena, ny mibaiko derrière, mazàna indrindra amin'izao andro farany izao, fitiavan-tena, fitiavam-bola. Izany no mibaiko ny maro. Ka izao ny zava-misy, raha mbola un million, deux millions ny tombony amin'io an, mba mandefitra ihany aho. Fa rehefa miakatra ny cinquante, cent millions, ny ahy aloha. Tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamôna ianareo. Fa mamôna dia Andriamanitra tompoina eto amin'izao tontolo izao mamôna. Ary Jesoa Tompo nilaza an'izany, Tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamôna ianareo. Hatramin'ny ela, mandra-piverin'ny Tompo, dia hisy izany. Fa ny olona izay tonga olom-baovao ao amin'i Kristy kosa dia tsy manompo vola intsony izy. Tsy vola no tompoiny. Fa ny Tompo no tompoiny, ary ny Tompo no manome azy izay hohaniny sy hosotroiny. Jesosy ny patron-ny, fa tsy olon-kafa ny patron-ny. Ary izany no mahatonga azy hampandroso ara-toekarena, ara-fanatsarana fiaraha-monina, fanajana ny zon'ny tsirairay, dia ny sintoniko manokana avy ao amin'ny Soratra Masina ny hoe inona ary no andraikitra manokan'ny mpitondra fanjakana? Andraikitra manokan'ny mpitondra fanjakana. Inona no andraikitra manokana ananany? Raiso ny Baibolinao fa hovakintsika izany. Romana toko fahatelo ambin'ny folo, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahefatra. Romana toko fahatelo ambin'ny folo, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahefatra. Eto aho. Romana toko fahatelo ambin'ny folo, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahefatra no vakintsika. Aoka ny olona rehetra samy hanaiky ny fahefana lehibe, fa tsy misy fahefana afa-tsy izay avy amin'Andriamanitra, fa izay misy dia voatendrin'Andriamanitra. Koa izay manohitra ny fahefana dia manohitra ny voatendrin'Andriamanitra, ary izay manohitra dia hahazo fahamelohana. Fa ny mpanapaka dia tsy mba tahotry ny manao tsara fa ny manao ratsy ihany, ary ny tsy hatahotra ny fahefana va no tianao? Ataovy ary izay tsara dia hahazo dera avy aminy ianao. Fa mpanompon'Andriamanitra izy hahatsara anao. Fa raha ratsy kosa no ataonao dia matahora fa tsy entiny foana tsy akory ny sabatra, fa mpanompon'Andriamanitra izy, dia mpamaly handatsaka fahatezerana amin'izay manao ratsy. Koa tsy maintsy manaiky ny olona, nefa tsy noho ny fahatezerana ihany fa noho ny fieritreretana koa. Mpanompon'Andriamanitra izy ireo hanao izay hahatsara anao. Dia manaiky isika. Izao anefa, raha manao, mampanao zavatra ahy manohitra tenin'Andriamanitra ny manam-pahefana, amin'ny maha-kristiana ara-tsoratra masina ahy, Hanome ohatra anareo aho zao. Ohatra anakiroa, satria natrehiko daholo izany, fantro daholo tany amin'ireo toerana ireo aho. Tany Amsterdam, vao tsy vita, vao, vao ho vita ny conférence mondiale pour l'évangélisation, inona ny zavatra nisy? Nivoaka tany parlement fa agréé ny mariage ny homosexuel. Tany Amsterdam io. Tany Suisse, ilay intercesseur parlementaire namako, nanao fotoana zareo lahy hoe mba mba eto mijery ny parlement-nareo ary se a. Dia nifanao fotoana izay. Kanjo tamin'io fotoana io, namonjy ahy izy. Azafady ry se fa tsy afaka mitondra ny sema akany aho fa anio no discuter ao Suisse, ao amin'ny parlement, ny mariage-n'ny homosexuel. Dia gaga aho fa lany izy io. Fa aiza ny kristianina amin'izany, aiza? Aiza ny kristianina mpanao lalàna? Dia hitanao izao fa zavatra manohitra tenin'Andriamanitra ve havako? Dia hanaiky ve ianao? Dia ho ekenao ve izany? Izao no tsarovy ry havana, raha manaiky olombelona mihoatra noho i Jesosy ianao, nefa mpankany am-piangonana, dia kristiana ara-piaraha-monina ianao fa tsy kristiana ara-tsoratra masina. Taona vitsivitsy lasa izay, dia mbola mpiasa, mbola niasa tamin'ny mpiara-mamaky ny Baiboly aho, namangy nanao tournée tany amin'ny province aho. Chef protocole, membre mpiara-mamaky ny Baiboly tany an-toerana. Izao ny teniny tamiko, Mafy anie Pasteur no azoko e! Fa ahoana hoa anaka? Izao ny taratasy azoko hoe ho avy aty Andriamatoa Ranona ka tediavo vehivavy izy. Hanaiky izany ve ny kristiana? Hoy aho taminy, Mialà amin'ny sezanao anaka raha lany ianao raha mandà an'io. Fa Andriamanitra no tokony ekena mihoatra noho ny olona. Andriamanitra no tokony ekena mihoatra noho ny olona. Ireo manam-pahefana ireo ekeko, manaiky aho, raha tsy manohitra tenin'Andriamanitra ny zavatra ampanaoviny ahy. Fa raha manohitra tenin'Andriamanitra kosa, hitako ny lalantsara ka izorako. Azoko ny famonjena kao tanako. Naleon-dRasalama novonoina teny Ambohipotsy toy izay tsy hivavaka amin'i Jesosy intsony. Ary betsaka dorana teny Faravohitra Ramanandalana. Navarina tany navarina tany Ampamarinana ny sasany, toraham-bato tany Fiadanana ny sasany. Fa naninona? Tsy nanaiky ny tenin'ny manam-pahefana, nandrara azy tsy hivavaka tamin'i Jesosy Tompo. Ny mampalahelo ry havana dia izao, na dia ny kristianina mpankany am-piangonana aza, ara-tsosialy fotsiny ihany izy, hany ka tsy mampaninona azy ny manao ny te, manao ny tenin'olombelona mihoatra noho ny tenin'i Jesoa Tompo. Aleo ny sezany toy izay ny tenin'i Jesosy. Ianao izay tonga eto havako mieritrereta, ara-tsosialy ianao sa kristianina ara-tsoratra masina? Amin'ny toerana izay misy anao. Sao dia mibaiko anao ny vola, hadinonao Jesosy. Sao dia mibaiko anao ny fahefan'ny tany, hadinonao Jesosy. Fa ny kristianina ara-tsoratra masina, Jesosy aloha. Ny tenin'ny Tompo aloha. Mafy mafy dia mafy anie izany hoe sady babo any Babylona ianao e. Sadraka sy Mesaka ary Abednego. Babo tany Babylona anie izy e. Izany hoe, olona babo izany, olona tena tokony hilefitra mihitsy. Nanao lalàna anefa Nebokadnezara, fa tsy maintsy miankohoka amin'ny sarivongana nataony daholo ny olona rehetrarehetra. Rehefa maneno ny anjomara. Niankohoka daholo ny olona rehetra rehetra, eny na dia ny Jiosy aza. Telo lahy monja no nijoro, Sadraka sy Mesaka ary Abednego. Tezitra Nebokadnezara, Antsoy aty ireo telo lahy ireo. Nantsoina izy telo lahy. Inona moa no tsy ankohofinareo amin'ny sary vongana izay nataoko? Aiza izay Andriamanitra hahavonjy anareo? Afanao impito ny lafaoro. Dia nafanaina impito ny lafaoro satria izany ny baikon'i Nebokadnezara. Ao, ao tsofina indray mandeha indray ny anjomara. Nitsofina indray mandeha indray. Izy telolahy mbola nijoro ihany. Nahoana? Satria ny Andriamanitray tsy manaiky izany. Tsy manaiky izany ny Andriamanitray. Tsy misy tokony hamaliana ianao akory Nebokadnezara io izy telo mirahalahy. Ny Andriamanitray izay tompoinay dia mahavonjy anay amin'io lafaoro misy afo mirehitra io. Nefa na tsy hamonjy anay aza Izy, dia ambaranay aminao, ny Andriamanitrao dia tsy ho tompoinay. Sary vongana izay nataonao, tsy hiankohofanay. Inona ny antony? Ilay Jehovah Andriamanitray dia nilaza hoe, Aza manao sarin-javatra voasokitra ho anao. Aza manana andriamani-kafa fa izaho ihany. Izao anefa no mahafaly ry havana, rehefa mijoro tahaka izany izy telo mirahalahy, nalefa tao anaty lafaoro misy afo mirehitra izy, inona ny zavatra nitranga? Nanjary efa-dahy izy tao. Naniraka anjely ny Tompo niaro azy. Gaga Nebokadnezara, telo natsipitsika taoko, noana no efatra no hitako eo. Ary ny anankiray aza tahaky ny tahaky ny zanaka zanak'Andriamanitra, nantsoina izy telo mirahalahy. Ry izy telo mirahalahy mivoaha aty nareo. Sadraka sy Mesaka ary Abednego mpanompon'Andriamanitra avo indrindra ô mivoaha aty. Nivoaka izy telo mirahalahy, na singam-bolo aza tsy may. Dia namoaka didy Nebokadnezara. Namoaka didy izy, fa manomboka hatramin'izao ny vahoaka rehetra eto amin'ny fanjakako dia tsy mivavaka afa-tsy amin'ny Andriamanitr'i Sadraka sy Mesaka ary Abednego. Izany no vokatry ny fijoroan'izy telo mirahalahy amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Havako, raha isika kristiana anie no tena mijoro hanaraka ny tenin'Andriamanitra, hanaraka ny tenin'i Jesosy Tompontsika, hiova anie ny firenena e! Miova anie ny lalàna e! Na i Babylona aza nanova lalàna satria nisy olona mahatoky ny Tompo tao. Anjaranao ny mieritreritra. Amin'izay toerana misy anao, anjaranao ny mieritreritra. Kristianina ara-tsoratra masina ve ianao? Ny soratra masina ve no mibaiko anao? Na toerana aiza na toerana aiza misy anao? Na iza na iza mibaiko anao? Sahinay atao ve ny manao hoe, Ry Nebokadnezara ô, ny Andriamanitrao tsy ho tompoinay. Teo amin'ny fiaraha-monina ihany koa, tamin'ny andron'ny Apostoly, noraràn'ny Synedriona, ny mpitondra fivavahana goavana, izany hoe ny, ny, azo lazaina hoe ny foibem-piangonana, no nandrara, Aza mitory an'izany Jesosy izany intsony ianareo. Fa ahoana ny Apostoly? Andriamanitra no tokony ekena mihoatra noho ny olona. Na dia mpitondra fivavahana ianareo manambara anay, manome anay lalàna tahaka izany, izahay tsy manaiky, satria Jesosy izay nalaza hoe mandehana ianareo ka mitoria. Tsy afaka ny tsy hitory an'i Jesosy izahay. Andriamanitra, tsaraonareo izy na marina eo anatrehan'Andriamanitra na tsia, ny hanaiky ianareo mihoatra noho ny olona. Eto aho dia te hitarika ny sainao havako ô, ianao mpiasa any ananona any any. Raha mampandainga anao ny mpampiasa anao, raha mampandainga anao ny mpampiasa anao, sanatria anie izany, azafady tompoko fa kristiana aho ka tsy afaka mandainga. Ah dia miala eto ianao, tsy maninona. Satria amin'izay fotoana izay, Jesosy anie no tomponao e. Izy anie no tomponao e. Ary raha Izy no tomponao, dia Izy no mitantana anao. Taona maro lasa izay raha nanangana ny chaîne d'honnêteté mpiara-mamaky ny Baiboly tamin'ny 87, dia tadidiko tsara misy namako anankiray, directeur régional tamin'ny orinasa anankiray izy. Nampahery azy aho. Kanjo zavatra nitranga dia tahaka izao. Misy projet avy aty ambony midina makany, izy ny directeur régional, ary ilay olona manome projet avy aty ambony aty manana fifandraisana amin'ny aty ambony aty, fa ny azy koa directeur régional izy fa ny foibe dia aty ambony aty. Ny zavatra nitranga dia izao, ilay nampanao ilay projet dia nanome hoe zao no ataontsika ataontsika vidiny ao anatin'ny projet, izao anefa ny ifanarahantsika, ty ambiny ity zaraintsika rolahy. Ary projet lehibe izany. Dia izao no nataony hoe non, je ne mange pas de ce pain là. Tsy mihinana amin'izany aho. Zavatra nitranga anefa, asa izay nitranga taty ambony taty. Niala tamin'ny asany izy fa nalàn'ny lehibe avy aty ambony aty. Dia inona? Tsy nanana asa izy? Eny e! Izao anefa, fotoana fohy indray, dia nahita asa tany Anosibe indray izy. Lasa tany izy. Nisy corruption koa tao, tsy nanaiky corruption izy. Dia nalana tany koa. Lasa tany Majunga indray izy. Voadaka avy any indray koa izy, dia nihaona indray zareo lahy. Hay, voadaka indray ary, hay ve aza taitra fa Jesosy manana toerana ho anao fa aza taitra. Tonga teto Antananarivo izy. Dia nantsoin'ny directeur général-n'ny banky anankiray. Satria fantany ny tantarany sy fandehany amin'ny fahamarinana. Dia izao ny présentation nataon'ny directeur général, nantsoiko ho directeur izy satria kristianina. Voninahitr'i Jesosy anie izany e! Raha ny maha kristianina anao no iantsoan'ny olona anao amin'ny toerana ambony, Jesosy no nametraka anao amin'izany fitoerana izany. Mba hijoro vavolombelona amin'ny maha kristianina ara-tsoratra masina anao. Te hampahery anao aho. Raha misy fanenjehana anao amin'ny maha kristianina ara-tsoratra masina anao, aza matahotra. Aza matahotra. Fa ny Tompo manana toerana omena anao, raha sanatria ka miala amin'ny toerana tahaka izao aza ianao. Fa raha noho ny ratsy nataonao, noho ny halatra nataonao, na ny fanodinkodinana nataonao, noho ny tsy fahamarinanao, no hiharan-javatra aminao izay fafin'ny olona nojinjany. Aza gaga. Ary aza manome tsiny n'iza n'iza, fa fantaro ny tenanao hoe, Inona ny fahadisoako? Sao dia tsy niaina tamin'ny fahamarinana aho? Matoa aho ry havana milaza anareo an'izany, 17 taona niasam-panjakana anie aho e! Ary efa nahazo affectation disciplinaire aho noho ny fanekeko ny tenin'i Jesosy. Fa izao, misaotra ny Tompo aho fa mahatoky ilay efa nanome ny teny fikasana. Zavatra nisy telo taona monja taorian'ny nahazoako affectation disciplinaire, ilay manam-pahefana nanome ny affectation. Namangy olona teto Antananarivo izahay. Iza no hitako? Monsieur le ministre qui a signé la note de service. Fanontaniana napetrany taminay mivady, mba ho voninahitr'Andriamanitra anefa ny hijoroanay amin'izany. Mbola mivavaka ve nareo mivady? Tsy miova Jesosy Monsieur le ministre. Toutes mes félicitations hoy izy. Ry havana, rehefa ianao no tena mijoro amin'ny tenin'ny Tompo dia ho hitanao ny voninahitry ny Tompo. Tao an-tranomaizina anie Petera e. Inona anefa ny zavatra nataony? Nitory ny tenin'Andriamanitra no nataony. Fa ny fiangonana nivavaka ho azy. Inona ny vokany? Navoakan'ny anjely tao an-tranomaizina Petera. Mbola fantatra mandrak'androany ny tantarany. Ny fijoroanao amin'ny maha kristiana ara-tsoratra masina anao dia tena ilaina. Ary ny fitondrana am-bavaka ny manam-pahefana, andraikitsika io. Timoty voalohany toko faharoa andininy voalohany sy faharoa. Jereo ange Timoty voalohany toko faharoa andininy voalohany sy faharoa. Izao ny teny nampandronain'ny Tompo an, ho an'i Timoty ary indrindra indrindra entina ho antsika. Timoty voalohany toko faharoa ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa. Koa mananatra voalohany indrindra aho mba hatao izay fangatahana, fivavahana, fifonana, fisaorana ho an'ny olona rehetra, ho an'ny mpanapaka, ho an'ny mpanjaka mbamin'izay rehetra manana fahefana, mba hiainantsika miadana sy mandry fahizay amin'ny toe-panahy amin'ny fahamantinana rehetra, izany no tsara ka ankasitrahana eo imason'Andriamanitra Mpamonjy antsika, izay tian'ny olona rehetra hovonjena ka ho tonga amin'ny fahalalana ny marina. Mangataka aho, hoy Paoly, an, fivavahana, fifonana, fisaorana, ho an'ny olona rehetra, ho an'ny mpanjaka mbamin'izay rehetra manana fahefana. Eo ry havana ipetrahan'ny fitondrana am-bavaka ny manam-pahefana. Ary eto aho dia te hanoro hevitra anao, raha mifankatia amin'ny manam-pahefana any ho any ianao, Na chef de région izany, na chef de district izany, na maire izany, na inona izany. Raha mankany aminy ianao, mivavaha ho azy eo amin'ny biraony. Mivavaha ho azy eo amin'ny biraony. Tompoko ô, izao no mahatonga ahy aty aminao, hivavaka ho anao aho, satria manam-pahefana ianao. Io ny tenin'Andriamanitra io. Tsy zavatra foronina izany. Tsia, tompoko. Ary mahatonga ahy hilaza an'izany ry havana, pratikako, efa nataoko tamin'ny tamin'ny andron'ny Président Ratsiraka izany. Tsy tany amin'ny Président Ratsiraka aho, fa misy minisitra sasantsasany fantatro, mbola mpiasam-panjakana tany amin'ny fonction publique aho tamin'izany. Mamangy aty amin'ny CRC nahoana? Ity ny tenin'Andriamanitra. Mivavaka ho an'ny mpitondra anareo. Dia hivavaka ho an'i CA, izay ihany. Tsy hangataka n'inon'inona aho, fa hivavaka ho anao aho. Mivavaha ho mpitondra anareo. Andraikitry ny kristianina izany. Ary raha mbola mba azo atao koa, manàna fiaraha, manàna fivavahana amin'ireny manam-pahefana ireny. Izany anie, mba ho voninahitr'Andriamanitra no izany anareo. Fa izany nananganana ny chaîne de, nananganana ny cellule de prière tany amin'ny Assemblée nationale tamin'ny 99. Mandraka androany. Mpiasa matihanina ao amin'ny Antenimierampirenena dia mbola mivory isaky ny talata. Maninona? Mitondra am-bavaka. Dia hoy ny sasany hoe, lany andro fotsiny nareo rangaha, zao zao zao. Aa, tsy anjaranay izany. Ny anjaranay dia ny mivavaka satria izany no baikon'ny Tomponay. Ary betsaka ny olona mangetaheta an'izany fa saingy tsy manana an'izany vision izany ny kristianina. Tsy manana izany vision izany izy. Matetika aza isika ny manome tsiny no atao nefa mbola tsy nivavaka akory. Ny mi-critique no atao nefa mbola tsy nivavaka akory. Tsy fantatra izay toerana misy anao any ho any. Fa manomboka hatramin'izao manàna vision. Araka ny tenin'ny Tompo. Ndeha hitondra am-bavaka an'izao sy izao sy izao. Fitiavana tanindrazana anie izany e. Fitiavan-tanindrazana izany. Ny olona faly manome tsiny fotsiny fa firy no mitondra am-bavaka nefa anie izy ka kristianina mankany am-piangonana e! Anjaran'ny tsirairay avy no mandini-tena ny amin'izany. Ary ny ao amin'ny Petera voalohany toko faharoa, Petera voalohany toko faharoa, Andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Petera voalohany, toko faharoa, andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Petera voalohany, toko faharoa, andininy 13, Ay, ary noho ny Tompo, miala tsiny, dia maneke izay rehetra voatendrin'ny olona, na ny mpanjaka satria ambony izy, Na ny mpanapaka, satria nirahiny hamaly izay manao ratsy izy, fa ho mpidera izay manao tsara. Fa toy izany no sitrapon'Andriamanitra hampangina anareo ny tsy fahalalan'ny olona adala amin'ny fanaovan-tsoa. Maneke, maneke. Eto anefa dia averiko indray, maneke raha tsy manohitra tenin'Andriamanitra ny zavatra ampanaoviny anao. Mety ianao, mety hitranga izany, mety hitranga izany, eo ambany fahefana ianao, eo ambany fahefana ianao. Tsy maintsy ataonao ity. Jerenao anefa ilay zavatra fa tsy miady. Misy halatra ao, misy an'izao ao, dia anjaranao no miteny, azafady monsieur, azafady chef, azafady directeur, azafady monsieur, fa izao no asainao ataoko nefa tsy izany anie ny izy e. Misy secrétaire, izao ny tenin'ilay directeur-ny, lazao fa tsy eo aho. Mampandainga ilay secrétaire izy izany. Tsy handray olona aho fa lazao fa tsy eo aho. Dia hoy ilay secrétaire, azafady monsieur le directeur, hilaza aho hoe tsy afaka mandray olona ianao fa tsy hoe tsy eo ianao. Fa raha hoe tsy eo ianao mandainga aho, za kristiana tsy handainga aho. Sarotra izany, je vous dis c'est difficile, saingy izao, rehefa ianao no manao izany noho ny amin'ny Tompo, Ianao tsy avy hatrany dia hanome tsiny ny directeur, azafady monsieur le directeur fa za anie ka kristianina e! Tsy azoko atao ny mandainga fa zao no tenin'ny tompoko hoe aza mandainga. Fa izao raha ny hoe tsy afaka handray olona ianao dia ho lazaiko izany. Tsy afaka mandray olona hono izy tompoko izao. Fa raha hilaza kosa hoe tsy eo izy, ianao nefa ao, mandainga aho zany. Milaza aminareo aho ry havana fa tsy mora ny miaina fiainana kristiana, nefa milaza aminao aho fa fifaliana ho anao izany indray andro any. Ho fifaliana ho anao izany indray andro any. Fa na inona na inona zavatra mety hitranga, rehefa ianao no manaraka ny tenin'ny Tompo, rehefa ianao no manaraka ny tenin'ny Tompo, dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Raha sitrapon'ny Tompo an, satria fantatro fa mbola andeha hiasa ny maro aminareo, raha sitrapon'ny Tompo an, dia ho tohizantsika amin'ny manaraka ny hoe tia ny tanindrazany ny kristianina marina. Dia ho an'Andriamanitra anie ny voninahitra, mbola hivavaka isika. Ray ô, ny dera sy ny laza ary ny voninahitra dia atolotray Anao noho ny fotoana nomenao anay androany. Nampahiratanao ny masonay amin'ny tombontsoa anananay dia ny maha zanakao anay, ny maha mpandova lanitra anay. Mangataka aminao izay Tompo o, ampitoero ao anatin'ny fonay ny hijoro ho vavolombelonao eo anivon'ny fiaraha-monina fa izany no tediavinao eto amin'ity firenena ity. Mba omem-boninahitra eto ny anaranao Mpamonjy ô. Dia amin'ny anaranao no anaovanay izany vavaka izany. Amen.